Rabe to class to kovav shimanasan of Vitan and Arakan Fapala Lamba Vot and Faranton Fatal of Tramat TV. Ni Zavamisi, Oni Vuni Lapani Fitsarana, UNQ, Ni Zavamisi, Oni CC, Makaska and Dinda, Ni Mitu Fanapa-kevitry is a Russian Israel, Ni Fitarainana is an apetraky ny PMP, UNQ, Fanikivt and Rematu, Merbizik, Prime Minister Ben Governemanta, Ni Fanapirenena, Kotzai, Ni Vovo Social, Witanam 600 Zan, Titakarivativa, Dianasana, Noni, and Arakazan, Tram Nifar and Taorian'ny, Ni Fitarainana, Napetraky ny vondrona PMP, full andro lasa, De Nismu, Ni Fanapa-kevitry is a Russian Jareo, Aveoni Vuni HCC. Nayan Q, Nifitsarana of Momba ni lalampanorenana, mikasika ny fomba nifidianana ny birao maharitry ny antenimierampirenena, Fanadihadihana miompana amin'izay ary. Fanapaha-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalampanorenana na ny HCC, mikasika ny fomba nifidianana ny birao maharitry ny antenimierampirenena. Ny fahafito ny volana martsa teo tokoa no nametraka fitoriana teo anivon'ity fitsarana ity, ireo solombavam-bahoaka avy eo anivon'ny PMP na ny vondrona politika miaradia amin'ny filoham-pirenena. Fitoriana izay mangataka fanapaha-kevitry amin'ny fanaran-dalàna na tsy ny fitsipika anatiny nentina nanaterahana ny fifidianana amin'ny birao maharitry ny antenimierampirenena. Raha nanantona teny an-toerana kosa izahay dia nanambara ny avy eo amin'ny fitsarana avy momba ny lalampanorenana fa tsy mbola misy hatreto ny fanapaha-kevitra tapaka ary mbola tsy voafaritra ny daty mety hamoana izany fanapaha-kevitra izany. Marihana kosa fa ny fanapaha-kevitra izay avoakan'ny HCC no ametraka ny mety andravanana tsy izany birao maharitry ny antenimierampirenena izany. Ho an'ireo solombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona PMP kosa dia tsy mbola nisy ny hetsika manokana izay kasain'izy ireo atao saingy miandratra ny didy avoakan'ny HCC izy ireo.